3X manolotra anao ny vaovao. Faly miarabanao ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Hiatrika ny fanoam-bakisiny andian'ny faharoa sahady Madagasikara tsy ho atsy satria dia tonga soamantsara eto an-toerana ireo vaksiny Johnson & Johnson izay entina miady amin'ny valanaretina Covid-19 izay avy amin'ny gouvernemanta amerikanina ao anatin'ilay inisiativa COVAX, Gavi ary ny vondrona afrikanina tato-baovao amin'ny sariny vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Tonga ary noraisina teny amin'ny serana mpiara-manidiny vato ny vaksiny Johnson & Johnson miisa 573 alina fatra entina iadiana amin'ny valanaretina Covid-19. Vaksiny izay natolotry ny gouvernemanta amerikanina ao anatin'ny inisiativa COVAX, Gavi ary ny vondrona afrikanina. Io dia maimaimpona io vaksiny satria izay hoe ao anatin'le mekanisme COVAX io dia ny vaksiny zany natao antsika malagasy tsy ho an'mponina eto moa zany ary maimaimpona io fa tsy hoe andoavam-bola. Malagasy hatrany amin'ny 997 sy any amin'ny toerana tena sarodalana no kendrena azo ity vaksiny Johnson & Johnson izay tsindrona indray mandeha ihany. Ny gouvernemanta amerikanina dia teo anilan'ny vahoaka malagasy hatrany amin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 fanohanana rabola hatrany amin'ny $5 no efa nentin'ny États-Unis hanampina ny gouvernemanta malagasy tamin'ny fiatrehana ny amehana ara-pahasalamana ary $10 no nentin'ny États-Unis tamin'ny fanatanterahana ny tosika fameno entina nohanana ny fianakaviana sahirana entin'izy ireo miatrika ny fiatraikany valanaretina Covid-19. Naneho ny heviny mikasika ny fanaovam-bakisiny deputen'ny Midongy Atsimo Tovondray Retsanga Brion de l'Or anisan'izany ny lazany momba ny fanamafisana ireo fanentanana vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Miantso ny tokony hanamafisana ny fanentanana ny mponina amin'ny fanaovam-bakisiny adina amin'ny valanaretina Covid-19 ny deputen'ny Midongy Atsimo Tovondray Retsanga Brion de l'Or. Nambaran'ity parlemanta ity fa be loatra ny tsaony ely nandritry ny fanaovam-bakisiny andiany voalohany ary nahatonga ny tapavitrean'ny mponina tena ambany. Olon-dehibe no manao an'izany mampiditra ny vahoaka any anatin'ny fasana zany. Fa ity efa misy ny ezaka ataotsika ity dia ampihana fanentanana manentana antsika vahoaka malagasy ao manaova vaksiny. Fa mitondra fahasalamana miaro antsika ao amin'ny deuxième vague io. Zereo ny firenena maro be dia be ny ripadripaka nefa manakatao ireny. Dia tsara ny anatona antsika toeram-pitsaboana manaova vaksiny tsika na ny ankizy na ny tanora na ny olon-dehibe. Ny distrikan'ny Midongy Atsimo izay anisan'ireo nisitraka ny vaksiny Covishield andiany voalohany ny volana May hatramin'ny 12 Jona ary nanerana ny komuna 7 ny toerana nanaovana izany. Voalohany ny distrikan'ny Midongy Atsimo dia nahazo an'ilay Covishield izay nitanterahina tamin'ny 15 ny volana May ka hatramin'ny 12 ny volana Jona teo. Saika nanerana ny komuna 7. Izy fotsiny zany no mbola mila fanentanana mafimafy kokoa satria mbola tsy fantatry ny olona firy. Dia anjaranay ny nanao fanentanana amin'ny hoe raha mahazo an'ity vaksiny ity tsika dia mba tsy misy atahorana ny amin'ny deuxième vague ary isorana tsika rehetra izay niaran'ny fanometanana tamin'izany satria mahafaka ny tahotra sy ny ayahin'ny maro. Amin'ny fahatongavan'ity vaksiny novokarin'ny Johnson & Johnson ity dia vonina ny andray an'izany ny distrikan'ny Midongy Atsimo. Ao ihany manandro sarotra ny fitondrana azy amin'ny lalana satria hoentina antsoroka mandeha dia tongotra fa mila fihazakazahana. Dia mbola manao fanentanana ny amin'izay satria fa 4, 5, 6 ny volana aogositra zao koa no hiditra amin'izay deuxième phase ny vaksiny polio zay. Ankoatran'ny ady amin'ny Covid-19, anisan'ny ady mbola hatrehan'ny Midongy Atsimo ny ady amin'ny tazomoka izay tena mamely mafy ny mponina any an-toerana. Raha nitatitry ny deputen'ny Midongy Atsimo dia efa tonga n'ilay misy odi-moka izay avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka entina iadiana amin'ny tazomoka.
olona iray indray no namoy ny ainy vokatry ny valanaretina covid-19 araky ny tatitra avy amin'ny ministera-ny fahasalamam-bahoaka atao anatin'ny 420 ora farany 7 ireo tranga vaovao tao anatin'ny fitiliana misa 13 5 ireo sitrana somatsara ary 30 ireo ahitana tranga fahasarotana ary avy atrandray ny anjinjiny. Datin'ny 17 jolay 2024 valo ny tranga vaovao 15 ny sitrana iray ny namoy ainy miisa 13 ny fitiliana natao miisa 30 ireo mbola anaty fitsaboana mampiseho fahasarotana raha tambatra ny antotanisa voaray nanomboka ny 13 martsa 2024 hatramin'ny datiny 17 jolay 2024 dia mitotaly 5,724 alina ireo efa nitondra ny tsimikaretina covid-19 teto Madagasikara 5,724 alina kosa ireo efa sitrana somatsara izay manome ta 7,70 isanjato miisa 9,700 ireo efa namoy ainy manome ta 2,20 isanjato mitotaly 5,20 sy 9,4 ny fitiliana efa natao hatramin'izay. Toy izao kosa ny fitsinjarana isa-paritra ho an'ny datiny 17 jolay 2024 Analamanga 2 ny tranga vaovao 13 ny sitrana iray ny namoy ainy Matsiatrambony 4 ny tranga vaovao Bongolava iray ny sitrana Anosy iray ny sitrana. Ho an'ny faritra Analamanga manokana Antananarivo renivohitra no nahitana ireo tranga vaovao miisa 2. Ratsahivina ary ny antotanisa ho an'ny datiny 17 jolay 2024 miisa 7 ny tranga vaovao 15 ny sitrana iray ny namoy ainy ary 13 ny isan'ny fitiliana natao. Mitsipaka ny endrika fanakorontanana manoloana ny fikasana anangana Repoblika Fahadimy eo ihany koa ny fifofona ny ainy ny filoham-pirenena ny vondron'ny mpanohitra TRMDM tamin'ny alalan'ny lahatenin'ny filohany Fanomezantsoa Jean Rochelle fanampanazavana eo amin'ny sariny Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Voafidim-bahoaka ny filoham-pirenena ary tsy ekena ny fikasana anangana ny Repoblika Fahadimy hoy ny vondron'ny mpanohitra TRMDM. Mitaka ny tokony hanajana ny fifandimbiasam-panjakana ara-demokratika amin'ny alalan'ny fifidianana izy ireo. Nilaza ihany koa ny filohan'ny TRMDM Fanomezantsoa Jean Rochelle fa manameloka ny endrika fanakorontanana ary indrindra ny fifofona ny ainy filohan'ny Repoblika. Amin'izao fotoana izao tsy ekenay ary lavinay marindrano ny fifofona ain'olona ary lavinay koa ankehitriny ny filazana ny hoe tsy kolotsain'ny malagasy ny mamono olona fa iza mpamono olona dia iza mamono olona ary tamin'ny andron'iza nisy fatin'olona dia iza ny tompony andraikitra tamin'izany. Aminay zany dia tsotra be ataovy ny ara-dalàna fa tsy ekena mbola veriko tena tsy ekena intsony zany fifofona aina malagasy zany indrindrindrindra fa niteti-dratsy amin'nona amin'ny filoham-pirenena ankehitriny zay hany filoham-pirenena miverina amin'ny maha-malagasy ny malagasy ary manarak'izay koa dia filoham-pirenena nametraka amin'ny velo-ranony teto amin'ny tany sy fanjakany ity dia mbola veriko ihany filoham-pirenena efa manomboka manatanteraka amin'ny velo-ranony nataony ary efa misy ny zavatra vita fa ny sasany matsy hoe asa raha ohatra hoe androany no miteny dia androany dia efa misy mitsangana tsy izay tsony le izy fa manombo velo-ranony izy ary manatanteraka amin'ny velo-ranony izy ka lavinay ary mangataka izay ho an'ireo mpahalalàna mba hijery tsara ary anasazy mafy an'izay olona mitetika ny amono olona zany eto amin'ny tany sy fanjakana indrindra fa ny amono ny filoham-pirenena malagasy dia andriamatoa Andrinirina Rajoelina zany. Ny TRMDM dia mazava be ny resany filoham-pirenena voafidim-bahoaka io fa filoham-pirenena lanim-bahoaka io ka nahoana amin'izao fotoana zao milaza fa hoe tena manohatra zahay dia milaza fa kafekevitra marobe zahay dia milaza fa manao kongresy zahay zavatra vaoka ao nefa natao hitapoko hitam-pirenena fa hoe mangataka ny saika amin'ny repoblika fa ngah io tsy voafidim-bahoaka e filoham-pirenena voafidim-bahoaka ane io hoe meno vahoaka amin'ny fahefana io ka nahoana anao no miteny sahady hoe repoblika Fahadimy zao hoe anao dia fa mamimanina zany tonkolo ny Egypte zany sady maninona raha tsy zany ny zavatra resahany fa maninona raha ohatrohatra ka hoe andao hiaraka dia ampiny filoham-pirenena io atosiky filoham-pirenena io ampandroso amin'ny firenena ary tsy tamin'izao andro ny zao filoham-pirenena zao ihany raha miteny zahay tsy asika ny resaka sosialy
satria raha vao miteny zany zay dia alain'ny sasany ny hevitra hoe resaka sosialy dia resaka sosialy ny voizina dia fahatram-bahoaka sy ny retrarehetra ny voizina fa ngamo tamin'ny andron'irina rajoelona nisy fahatram-bahoaka teto toko teto efa nisy fahatram-bahoaka avana vahoaka malagasy ny nahatra avany 20% taloha zao fa 70 mahery ka amiko dia zao eo manomboka mandeha makany amin'ny lalana tokony izorany ny firenena ka tsy zany hoa tsy zany resaka hoe andao anangana saky amin'ny republika iny mandrasa raha ohatra nareo ka manana zavatra tokony atao zay mba fanetanan'olona ho any amin'ny fifidianana manaraka atrehany hoe raha tonga fifidianana filoham-pirenena fotoana ho avy a dia mba zay atao manamafy ny tokony sy nidinika eo amin'ny hery politika samihafa ny TRNDM ary tokony jeren'ny fitondram-panjakana ny sosialim-bahoaka. Tsy vahaolana ny famonoana ny filoham-pirenena hoy Andriamatoa Alain Ramarsona hiteraka korotana goavana eto amin'ny firenena izany ary mety afara amin'ny ady an-trano mihitsy andeha raha antsika ny fanadihadiana amin'ny sariny Norbert Akotomalala. Ny fanambarako dia zao hoe misy tokola entetika amony ny filoham-pirenena tena misy io. Zany hoe tsy haintsio sa tsy azo afenina. Filoham-pirenena hoa tsy mba nanao dokam-barotra. Tamin'ny teteza mita ary ny 5 taona iny tsy mba nanao dokam-barotra amin'izany izy hoe tenena fa tsy tady ramonitra tsy ngapa tsy nisy zany. Zava-nisy nefa nisy tokoa ny tetika tamin'ireny fotoana ireny. Fa zany hoe natao mba mangingina mba tsy dehibe anina loatra. Ka ny tiako lazaina hoe zay miteny hoe cinéma dia oka kosa aza manao an'izany fa lasa mamosavy zany resaka zany. Aleo andeha ny ankety. Zay mantsy teneniko maro amin'io aleo ny andeha ny ankety aleo jerena marina ny zavatra mitranga fa nisy le zavatra ary saotra an'Andriamanitra fa voavaly izy ary hiantra ny lalàna zay meliko kosa aloha hiantra ny lalàna. Fa ny tiako ambara koa dia tena hoe aokatsika malagasy mihitsy zany atsapa amin'ny fotoana sarotra indraindray rahina takiko mihitsy raha ny firaisakiny zany satria zao tokana ny ainy ary tsy hoe ianao tsy tian'ny filoham-pirenena dia aniry azo faty tsisy zany tsy politika zany ary tsy fahaizana politika zany ka zay ny tiako ampitana mihitsy hoe be dia be ny zavatra mitranga eto amin'ny firenena ary nefa zavatra mila koa fanamboarana ane mila fanitsiny fantatro ny filoham-pirenena io ary ataony io fa ny zavatra fantatro fotsiny dia zao fahombiazana be dia be zao nataony farany toy ny famatsinam-bola lehibe iny tena raha nisy kosa hoe tsy fahaizana tatana tsy fahaizana inona tsy nisy an'iny famatsina iny indrindra fa ny banque mondiale zany toko tena sahirana ary manahirana mihitsy na miresaka aminy ka zay ny tiako tenenina hoe vahoaka atsapako tsika hoe atsapa hoe bon misy mazava tsisy miteny hoe tonga lafatra fa amin'izao zavatra zao koa misy zavatra tokony ahitsy ary zany fantatro ny filoham-pirenena zany tsy miafina ka tiako apetraka amin'izay hoe nefa ilaina mandeha ny firenena na ninonina mitranga ilaina mandeha fanoherana ilaina teny ilaina eto Madagasikara vahoaka tsy fiantsina no isy aoka mitenina reo ny zavatra tsy mety sy ny raisina ampanajana mihitsy zany fa le fiantsiana aoka satria amiko mihitsy lasa mitady zavatra hafa ary tsisy ny amiko ila hoe ho faty ny filohana dia saritaka ambony ambany Madagasikara lasa dia andramo. Misy ireo vondrona sy atoko politika mitaky ny fanavaozana ny lalàna mifeny fifidianana mandritra ny fivoriana ara-potoana na tsy ara-potoana eo anivon'ny antenimera-pirenena. Androany izy ireo no nametraka ny taratasy ho an'ny filohan'ity androm-panjakana ity. Andeha rahantsika ny fanadihadiana amin'ny sariny Vola Ravoavy sy Tsirakoto Arsan. Ny antoko politika otrikafo ny RDS, ny humaniste écologiste Madagascar, ny APM miampy ny fiarahamonim-pirenena Lacroix, K3F, ny Transparency International, Initiative Madagascar, ary ny CRAM sy ny Liberté 32 dia mitaky ny tokony ampidirana ao anatin'ny lahadinika ny fivoriana ara-potoana na tsy ara-potoana ny antenimera ny fanavaozana lalàna mifeny fifidianana. Ary androany no mipetraka izy ireo teo anivon'ny antenimera-pirenena ny taratasy ho an'ny filohan'ity androm-panjakana ity Razana Mahasoa Christine. Antoko politika sy fiarahamonim-pirenena maromaro araka ny tenenina namako teo nanolotra nyreto volavolan-kevitra 13 moa nisy any ato
dia ireo tena misongadina angamba no ampitaiko eto hoe mangataka zany zay mba antoko politika na vondrona antokoa no manolotra olona hofidiana amin'ny fifidianana isanambaratongany mba nomezana asina mihitsy n'ilay fanaovana politika. Dia ny tena misongadina atao anatiny koa zany dia hoe mahita koa zany zay hoe aleo ferana ny vola ampiasain'ny candidat amin'ny fampielezan-kevitra dia mba tsy ho avoaka ny voka-pifidianana raha tsy efa vita ny dingana rehetra tamin'ny tatitra mahakasika ny loharanom-bola sy ny fampiasana ny vola tamin'ny fampielezan-kevitra. Dia ny fangatanay ato koa dia ho atsangana ny filan-kevitra nasionaly fifidianana ahitana ny solotena ny herivelona rehetra zany ao anatin'izay filan-kevitra nasionaly zay mandinika ny fimpitoana fanaovana fampielezan-kevitra mipetra-bola sy ny fampiasam-bola tamin'izay fifidianana izay. Ireto antoko politika sy firaisamonim-pirenena ireto izay efa nandroso fehi-kevitra fanatsarana ny lalam-pifidianana. Anisan'ny takian'izy ireo ao anatin'izany ny ametrahana ny daty raikitra izay atao isaky ny 5 taona, eo ihany koa ny amadiana ho numerika ny lisy mpifidianana ary misokatra mandavan-taona. Mangataka koa zany izahay mba olona tsy mizaka mba olona mizaka ny zoam-pirenena malagasy ihany no mandray anjara amin'ny fifidianana isanambaratongany, fa ireo izay mirotsaka ho fidiana kosa kanefa mizaka ny zoam-pirenena hafa ankoatran'ny malagasy hoe double nationalité zany dia manaiky izy aloha fa ho fehezany lalàna malagasy na aiza n'aiza ny toerana misy azy eo amin'ny fitondrana, ary tsy maintsy manao fanambaram-pananana ary ihany koa le fanambaram-pananana io zany ho ny fananana eto toerana sy any ivelany, ary manaiky koa izy ireo fa rehefa lany dia amerina ny fananana rehetra eto Madagasikara. Dia ho an'ireo vahiny mahazo zoam-pirenena malagasy moa raha tokony izy dia tsy afaka mirotsaka ho fidiana raha tsy 10 taona nipetrahana teto sy nahazo an'izay zoam-pirenena zay. Ankoatra ny antenimieram-pirenena, anisan'ny efa nandefasan'izy ireo fangatahana ny ampidirana ao anatin'ny lahadiniky ny fivorin'ny antenimera ny lalàna mifeny fifidianana ny teo anivo ny antenimiran-doolona sy ny primature. Azon'ny ZRPS Alpha ireo omby miisa 10 nangalariny dahalo ny 13 jolay lasa teo tao amin'ny distrikany Amboasary Antsimo. Vata mangatsikana vehivavy iray no hita tao amin'ny torapasika Blue Moon tao Fort Dauphin omaly. Andeo arahantsika ny vaovao tapatapany. Ahitambokany hatrany ny hetsika fampandriam-pahalema nataon'ny ZRPS Alpha. Azon'ireo miaramila amin'ny vondrony ity ny omby misy 10 nangalariny dahalo tamin'ny 13 jolay lasa teo tao Ambalany ny kominy Fotaka distrikany Amboasary Atsimo. Nisy ny fifandonana teo amin'ny rototaka nandositra ireo mpanao asa ratsy. Vehivavy iray no hita faty tany amin'ny torapasika Blue Moon Fort Dauphin omaly. Araka fampitambavao dia nisy nandevina tao anaty fasika izany vehivavy zany ary hita efa simba ny razana. Efa nidina teny an-toerana ny polisy, ny zandary, ny mpitsabo ary ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny misokatra ny fanadihadiana. Nitrangana lozam-pifamoivoizana Matsiravina teny Andranovelona amin'ny RN4. Raha ny fampitambavao voaray dia nisy ny namony ainy tamin'izany lozam-pifamoivoizana izany. 3 izy ireo ka zazakely ny iray tamin'izany. Mba ho fanamafisana ny fiarovan'ireo zaza tsy ampy taona manoloana ny asa ratsy anabaka dia nisy ny fiofanana noentina nanabevo ny fahaiza-manao n'ireo zandary sy polisy acteur de police judiciaire ao anatin'ny faritry Diana nanomboka omaly ka haritra atelony. Ilaina hatrany sy araka fanazavana ny mitady paikady vaovao sy mifanaraka amin'ny toetrandro hoentin'ireo mpisehatra amin'ny fitsarana sy mitandro filaminana miaro ireo zaza. Tsy mety ho vita ny rara ady tany etsy Ambatolampy tsy mahafotsy. Raha ny filazan'ireo tompo-tany eny an-toerana dia efa miafara amin'ny fikasihan-tanana sy ny fandrahonana ho faty ity rara ity. Omaly dia nametraka fitoriana tetsy amin'ny polisy tetsy amin'ny faritany Edmond izay anisan'ny tompo-tany amin'ny toerana io ka niarany herisetra. Ay dia manana tany maromaro eo amin'ny faritra Ambohimarina, tany Ambohimarina, Ambatolampy tsy mahafotsy commune fivotonana Amboditina. Raha manana tany maromaro aho dia misy olona milaza fa nahavita titre nahavita borona ny tany toana io. Dia ny raha moa nitoriany zareo taty amin'ny tribunaly efa iletsaka maromaro nitoriany zareo taty amin'ny tribunaly. Ary rehefa mivoaka amin'ny tribunaly dia arahan-jareo foana, arahan-jareo foana. Ny taty aoriana moa dia tia lehilahy anankiray atao hoe Rado ity
milaza izy fa iraty ny anarany milaza koa izy hoe mpiasan'le tribunaly eo miandraikitra ny caméra surveillance rehefa miandraikitra ny caméra surveillance izy a dia manaraka foana izy isanandro satria raha izy kombapomba mireto le olona miady any reto izy zany a izy mitondra ny dossier isaky tokoa reo olon'ireo tsy fantatra hoe mety tsy nahafapo azy ny didiny voaka na tao tribunal dia ny farany misy fotoana zany tribunal farany teo a natosiny a dia rehefa natosiny a dia ozy izy mipetra ela tsara fa raha iala tsy azo an'ireo tany ireo fa ataoko mahita raha iala raha izay alaniko anseho desaina atao amin'ity tribunal ty fa tsy fantatra ela hoe zaho ny tokony tribunal ty ato amin'ny asiny ary tsisy zavatra tsy fantatra fa miala maina ato ela fa dia mipetra tsara raha teo velona ela. Momba ny resaka ady tany ihany nitondra fanampanazavana mikasika ilay ady tany izay mitarazoka ao an-tanan-drano ny ben'ny tanàna Ankadikely Hilafy. Dia mahatonga ny tanàna ny commune Ankadikely Hilafy dia nanome ny permis de construire ry zareo. Ny resaka tanan-drano dia araka ny izay manaraka ny lalàna satria io mpanatanteraka didy no ataon'ny commune iny toerana ka rehefa mivoaka ny situation juridique sy ny plan d'aliment sy ny anarehetra dia mahazo lalana ahafahana mame permis de clôture. Zany hoe ny commune zany manome ny permis de construire. Izay teneko an'izao hoe ara-dalàna ny taratasy izay navoaka taty aminay. Kanefa ny amin'izao monsieur le maire korotana ny mponina ny toerana hoe tsy afaka manajana an'izany ny commune satria misy fikorotanana zao. Io zany araky ny zava-misy dia ny olona ihany malala hoe inona ny tena zava-misy marina any satria le izy raha fa raisina lavitra be dia lasa lavitra be fa ny tantara zany za mitanana tao anatin'ny herintaona sy tapany dia zava-misy teo izay no tanterahana. Saika nahitana fitohanana lava reny teny Analakely sy Behoririka raha-tany mena ny androany maraina. Androany no natomboka ny andro voalohany amin'ny andrana amin'ny fandaminana ny fifamoivoizana eto Antananarivo renivohitra. Norbert Rakotomalala. Nitohana tamin'ny ankapobeny ny maraina teo ny fifamoivoizana ny ainga avy any Analakely ny antany Behoririka rahatỳ tany mena nandritra ny andrana voalohany ny fandaminana ny famovozana eto an-drenivohitra. Nanao izay ho afa ny mpitandro ny filaminana nandrindra ny famovozana. Tazana teny Ankanja ny commissaire central ny tale régional ny polisy avy eto Analamanga ary ny commissaire misahana ny famovozana eo anivon'ny tanàna n'Antananarivo. Ny fomba fijery angambany essai technique ny androany izany hoe mety toera-pitso mety toera afaka pitso dia zany tsika zany vao mijery hoe atsaiza zany mety aomby an'izay le tetika vaovao zay ahafahana hoe mandrindra le famovozana eto Antananarivo. Hatreto aloha zany somary mbola mananonano sarotra ihany le izy satria mbola betsaka ny olona tsy mahalala mbola betsaka ny olona tokony hanazavana indrimandindray hoe aiza le zavatra tokony aleza satria tokony alehana hoe raha ohatra izy ka te hialan'le embouteillage izy ny zavatra tokony raisina ohatra anankiray fotsiny zany zao raha eto raha avy any akorondrano zao dia mitsesika be dia misofoka ato ambadiky ny essai fixe fa raha avy any ambany zao iny ilany ary zao mandeha makany any tany mena makany dia malalaka be mihitsy nefa any dia ofany zavatra mafimafy fotsiny angambany dia mamoaka le fiara avy any Analakely makany akorondrano. Zay zany io zany mbola zatra tadiavina anankiray satria efa nisy fanivana anankiray zany noentinay zany teto hoe raha tokony tapaka zany ty miditra any akorondrano daholo dia voatery tsy maintsy mivahana le izy hamahana an'ity mba ahafahana mampijanona kokoa. Misy fanovana matetitetika ihany zany arakaraka izay fomba ahitana azy androany. Sahiran'ireo mpiandry taxi be no tsy fahitan'izy ireo ny are fandraisana bus. Manarina fa nareo zany tsy mahalala mihitsy ny efa tsisy tsony le fiandrasana bus eto. Tsisy tsy mahafantatra mihitsy any fa tamin'ny voafotsany any na eny hoe tsisy tsony le bus makany eny ovainany are. Dia tsisy are tsony eto. Tsisy are eto fa izandray zany ny are ansasy Jesosy mamonjy. Nidina teny Ankanja ihany koa ny ben'ny tanàna Antananarivo nijery akaiky ny fizotro ny fandaminana ny andro voalohany izay hita ho mbola sahirana kosa ireo mpamily fiarakodia izay mbola tsy mahafantatra tsara ny fivohan-dalana napetraka.
mba hisitrahany ny mponina manamorona ny rokady ny arivo ny tombotsoan'ny lalana dia anisy ny fifanovatso ny mpiara-miasa teo anivon'ny fanjakana malagasy sy ny komuna telo andalovany tsy farany hahafahana manantanteraka ny fanajariana sy ampiarina ny tetikasa padarina na ny tetikasa fanajariana sy fampandrosoana ireo lalana manoloana ny sy manamorona ny rokady avaratra tsinanana andeha rahantsika ny fanadiadiana. ho asy-panajariana ny manamorona ny lalana rokady iarivo mba hahafahan'ireo mponina manodidina misitraka ireo tombotsoa avy amin'ny fampiasana izany. Nisy omaly ny fanaovatso ny fifanaraha-piara-miasa teo amin'ny fanjakana malagasy sy ireo komuna telo andorovan'izany lalan'izany dia Antananarivo, Ankadikely ary Ambohimankakely ho fampiarana ny tetikasa padarina na tetikasa fanajariana sy fampandrosoana ireo lalana manamorona ny rokady avaratra atsinanana. Mahadrafi-panajariana zany plan d'urbanisme de détail dia fitaovana hoentiny reto namana be ny tanàna reto mandrindra ny fivoaran'ilay tanàna amin'ny faritra ro faritra anankiray. Isan'izany zany amin'ity fanaovatso ity ny lalana rokady ny arivo iny. Anana fitaovana izy ireo ahafahany mandrindra sy mametraka vina amin'ny fampiasana ny tetikasa iny mbo tetikasa ny tera-bokasoa ho an'ny rehetrarehetra, tsy ho an'ny fanjakana ihany fa ho an'ireo tokotany manodidina iny koa. Zava-dehibe ho an'ireo komuna andalovan'ny rokady arivo ny fanatontosana ny tetikasa paderna. Mamaritra ny hoe aiza sy aiza amin'ny faritra arabe midana voavidiny ny fotodrafitrasa tokony mapetraka na io fotodrafitrasa mpamokarana na fotodrafitrasa iobonana na io fotodrafitrasa atao hoe manokana ho an'ny olona tsirairay ihany mba hananany tanàna manodidin'ireo hiendrika hafa amin'ny fivoarany lalana na mijery any ivelany angamitsika dia hitatsika fa rehefa misy lalana mikodana otreny na misy tanàna rehetrarehetra dia misy fepetra ara-panajariana ny tany na ara-pananganana trano izay mazava tsara dia izay no mba ezaka sy vina ty fanjakana. Ankoatra ny famatsim-bola sy ny fanamboarana ny rokady arivo dia handray anjara amin'ny tetikasa paderna ihany koa ny AFD ka hampiasa vola ray tapitrisa euro anatin'izany. Raha tsy evina dia ny fitondram-panjakana malagasy, ny fitondrana frantsay amin'ny alalan'ny AFD, ny vondrona européenne, ny banque européenne d'investissement no niarany salata amin'ny fanamboarana ny rokady arivo. Ny 2 hatramin'ny 13 jolay lasa teo no notanterahana tao io sy ny atrikasa fakakevitra momba ny tanjon'ny fampandrosoana lovain-jafina ny objectif du développement durable no karakarain'ny ministèran'ny toe-karena sy ny tedi-bola sy ny ministèran'ny adi-tany ary novatsian'ny PNUD ka samy namaritra ny lara-pahamehany ireo tompona andraikitra ao amin'ny faritra ao an-toerana tady-bavao Jemima Daniel sy Mamra Samuel. Ho fanatrarana ny tanjo ny fampandrosoana lovain-jafy dia ireo tompona andraikitra ny fotony mihitsy no nasainana maritra izay lara-pahamehana isaky ny komuna sy distrika ao anatin'ny faritra Iorombe. Famaritana izay ho fampandrosoana lara-pahamehana miainga amin'ny zava-misy marina sy ny filana avy ny fotony no tanjona ka nodiniana isam-bomera ny lafin'ny ara-tsosialy, toe-karena sy ny tontolo iainana ary ny fanjakana tsara tantana. Tegna zava-dehibe tsara ho fantatra zany ny fanapahana ny priorisation aloha iny natao hoe zavatra tena ilain'ny vahoaka aty ovatsiana vola na eo amin'ny alalan'ny budget régional na national zay zany no vorina teto processus moa le izy dignana voalohany hahafantarantsika ino ny priorité aty amin'ny faritra ary izy daholo ny cible agnatin'izay priorité zay. Zava-dehibe ny tahaka an'izao hoy ny ben'ny tanàna ny rano tsara avaratra. Occasion na ahafahanay mitondra ny hetahetanay sy ny zavatra misy agny amin'ny commune misy anay tsirairay zay naravina teto agnivon'ny faritra zay fotoana lehibe 3 andro zay niarahana teto zay vonona amin'ny fiaraha-miasa ao agnatiny na amin'ny fitondram-panjakana eo agnivon'ny gouvernorat agny amin'ny président de la république amin'ny gouvernemanta dia vonona zahay dimy rahalahy ben'ny tanàna aty amin'ny distrikany akora misokatra amin'ny rehetrarehetra amin'ny zay resaka fampandrosoana zay. Nandray anjara avokoa ireo lehiben'ny distrika sy préfet momban'ireo délégué ny boribory-tany. Ireo talesy lehibe sapan-dra-panjakana natao anatin'ny faritra Iorombe miaraka amin'ireo mpiara-mombonantoka sy ny firaisamonim-pirenena ary ireo ben'ny tanàna. Ny avy ao amin'ny parlementaire kosa dia ny solombavambahoaka voafidy tao Ivohibe irery ihany no tonga niatrika izany. Naharitra telona moa
ity atrikasa novatsiny ny PNUD izay natao tao io sy ity. Nisy ny fanolorana fitaovana mitentina 10 tapitrisa ariary ho an'ny gendarmerie pirenena malagasy avy amin'ny firenena frantsay izay isan'ny manamarika ny mafy ny fifandraisana eo amin'ny rotonta tato-baovao avy hatrany. Mafy ary tsara hatrany ny fifandraisana eo amin'ny gendarmerie pirenena malagasy sy ny firenena frantsay. Anisan'ny manamarika izany ny fanolorana fitaovana izay nataon'ila Frantsa ho an'ny zandary izay mitety-bidy 10 tapitrisa ariary ary hoenty miasa eo amin'ny sehatry ny famitorana amin'ny eloka be vava sy fitaovana fifandraisan-davitra. Androany zany nisy an'ity lanonana fanomezana fitaovana indray ho an'ny gendarmerie pirenena malagasy nameno ny gendarmerie pirenena frantsay. Vao tamin'ny volana février zareo nanome dia nisy tamin'ny volana juin dia zao indray mbola misy dia misy koa zany mbola hoe omendry zareo koa zany araky ny kabary izay natao teo. Zany dia midika fa ananan'olona fahatokisana zany ny gendarmerie pirenena. Anan'olona fahatokisana izy sehatra iraisam-pirenena dia manohana ny gendarmerie pirenena. Ka isorana be dia be ny ao amin'ny ambassade de France, ny gouvernement frantsay indrindra moa ireo coopérant izay miara-miasa aminay fa ny zavatra omendry zareo dia tena mifanaraka tsara adapté ny zavatra ilainay atao amin'ny gendarmerie pirenena. Mamaly tokoa ny filan'ny gendarmerie ankehitriny ireo fitaovan'ireo araka nambarany sekretera-panjakana medidiny gendarmerie pirenena ampiasain'ireo na andrenivohitra na ambanivohitra. Ny zavatra misy ohatra zao itenanao ny radio zao tsy any mba tsy eto Antananarivo tsy lana radio dia ny eloka koa tsy voatery aty Antananarivo ihany no misy eloka. Eto Antananarivo amin'ny ville atsika tsy Antananarivo amin'ny ville atsika efa misy ny police nationale. Zay zany mba tsara foana zay misy ny répartition de zone entre la police et la gendarmerie. Amin'ny renivohitra zany dia ny police nationale no tompona andraikitra voalohany, amin'ny ambanivohitra dia ny gendarmerie pirenena. Ka reto fitaovana reto dia ampiasaina zany amin'ny priorité moa zany izy ny lara-pamena dia any amin'ny toerana izay isan'ny gendarmerie izay any ambanivohitra. Ilaina any ireo fa tsy hoe tsy ilaina any ambanivohitra zany fa tena ilaina ireo satria any ambanivohitra koa ny tena misy eloka koa any. Tonga nanome voninahitra ny lanonana fanolorana ireo fitaovan'ireo ny jeneraly sekretera-panjakana medidiny gendarmerie pirenena sy ny mpanolotsaina ny mazovo frantsay izay notrony ny jeneraly commande ny gendarmerie pirenena sy ireo tompona andraikitra ambony maro eo anivon'ny gendarmerie pirenena. Betsaka ireo karazan-tsakafo avy any ivelany mitobaka eto Madagasikara ary saika voasarika ireo entana avy any ivelany ireo ny mpanjifa malagasy amin'izao. Manana ireo karazana sakafo malagasy ihany koa isika izay tsy mena mitama ireo vokatra avy any ivelany izay tokony homena lanja ka antony indrindra tokony hanohanana ireo mpanao asa tanana malagasy na eo amin'ny sehatry ny kanto na atao zavatra na sakafo. Jemima Daniel sy Mamra Samuel. Fotoana izao hanandratana ny vokatra vita malagasy na ny asa tanana izany na ireo kolontsaina fa eo ihany koa ny resaka sakafo tahaka ireo firenena rehetra eto ambony tany dia manana ny mampiavaka azy ihany koa Madagasikara eo amin'izay resaka sakafo izay na eo amin'ny fahaiza-manao izany fa indrindra ihany koa eo amin'ny akora ampiasaina. Anandratra izay vita malagasy izay no tanjon'ny hetsika foara kaly malagasy fahasalamana andiany voalohany izay tanterahany etsy amin'ny zaridaina n'Antaninarenina nanomboka tamin'ity androany ity fa isan'ny tanjona ao anatin'ny hetsika ihany koa ny ampirosiana ny zanaka malagasy hanjifa sy ankafy ny vokatra vita malagasy. Matetika tsika na zanakitsika raha dia lasa vao be lasa vao abeazitsika ho azy na tsy narany manjifa sakafo vahiny dia tsy naiaseho ho antsika rehetra mihitsiny indrindra ny tanora fa misy sakafo tsy mena amin'ny ny hafa nefa ny gasy ny manao anazy ary ampiasana amin'ny akora vita malagasy tsisy produit chimique. Ny anay zany sakafo misy vary sy laoka tena malagasy fa ny nandrahoana azy dia tena hoe malagasy dia misy ihany koa eto misy rhum, misy cannelle, gingembre ary letchi misy an'izay zany ao. Mila toana ireo tantsaha sy mpandraharaha eto Madagasikara ahafahana mampiroborobo ny vokatra, ahafahana mamatsy ny filan'ny mponina anatiny sady ihany koa ahafahana manodina ireo vokatra ireo. Ny fanodinana vokatra eto Madagasikara ankehitriny dia
Ezahantsika ho tohanana arak'izay azo atao. Inona moa no hoe mety olana amin'izay fanodinana izay dia eo ny fenitra tokony arahana voalohany indrindra. Eo ihany koa ny ataontsika hoe materiel ampiasaina ny vondreny orinasa fanodinana ireny. Ny fanarahana ny fenitra mahakasika an'izay ngamba no mila torana bebe kokoa ankehitriny. Nanomboka tamin'ity androany ity ny etsiketsy amin'ny zaridaina n'Antaninarenina ka aharitra hatramin'ny sabotsy ho avy izao. Ireo vokatra vita malagasy manomboka amin'ny akora fototra hatramin'ireo sakafo efa voahodina no hita mandritra ny etsika. Mahatratra hatrany amin'ny 20 mahery moa ireo mpandray anjara ao anatin'izany. Vokatra manomboka tadiavin'izao tontolo izao ny vokatra biolojika na ny vokatra bio izay tsy misy akora simika. Ho an'ny eto Madagasikara dia tsikaritra fa efa mitombo ihany koa ny isan'ireo izay mitaky ity vokatra biolojika ity taorian'ny fandalovan'ny valanaretina Covid-19 mba ho fitsinjovana ny fahasalamana. Hatreto dia mbola tsy nitatsahy rehetra aloha no mamokatra io vokatra biolojika io noho ny fenitra maro izay takin'izany fa misy ihany ireo tafiditra ao anatin'izany. Ny andindin'izay vokatra biolojika izay no dia arahantsika ato anatin'ny fanadiadiany Jemy Maradaniel sy Mamra Samuel. Misa 70% ireo orinasa nahazo fanamarinana mivarotra bio, izany hoe mivarotra sy mikarakara ny vokatra biolojika izay miara-miasa amin'ireo tantsaha misa 7 alina eto Madagasikara. Ary velaran-tany 5 alina hektara no efa nahazo ny fanamarinana maha bio azy ihany koa. Ho an'ny tany iray dia mila fikarakarana eo amin'ny 2 hatramin'ny 3 taona eo no hamadiana azy ho lasa tany bio afaka amokatra vokatra bio. Ny faritra Tsinanana sy ny faritra Diana ary Sava no betsaka indrindra ahitana ireo velaran-tany bio ireo. Misy fenitra manokana ny maha biolojika ny vokatra iray no izy tsy mandalo sy tsy ampiasana akora simika. Araka ny fahitantsika moa tamin'ny taona 2021 no nivoaka ny lalàna mahakasika ny famokarana ara-biolojika. Ao anatin'io lalàna mahakasika ny famokarana ara-biolojika io dia hosingantsika manokana ao anatin'io fa izy ataontsika an'ilay hoe système participatif de garantie izay ataontsika hoe norme nationale eto Madagasikara ametrahana an'izay certification biolojika ho an'ny produit eto an-toerana. Izany hoe ilay vokatra eto an-toerana zany dia tsy alefany ivelany, tsy ho an'ny exportation zany io système participatif de garantie io fa ho jifain'ny malagasy eto an-toerana mba hanjifany izany hoe produit biolojika izany malagasy zany. Ankehitriny zany ny agriculture ny famokarana ara-biolojika dia manomboka tena miroborobo izy satria tsy mitsaha mitombo ny fangatahan'ny tsena avy any ivelany azy io. Efa manomboka indrindra tao anatin'ny fahatongavan'ny coronavirus dia efa manomboka mijery ny olona ny toe-pahasalamana izay hoe akora tsy misy fampiasana chimika ka manomboka miroborobo izay fangatahana vokatra biolojika izay. Dia noho izay ihany koa dia manomboka miroborobo ny fanohanana ny vokatra biolojika avy amin'ireo mpiara-miombonantoka avy amin'ny ministera manokana hatria ao niveau ministera dia ao atsangana ny structure manokana isahana ny mahakasika ny famokarana ara-biolojika eto Madagasikara. Misy ny ahondrana ka fa noho ny antony hoe lafo ilay vidin'ny ahondrana dia hoe isika eto Madagasikara ve zany tsy mba hisitraka n'izany vokatra biolojika izany dia hoe aleo asiana an'ilay système participatif de garantie, izany hoe ireo vondrona mpamokatra maromaro no mifampijery sy manome an'ilay certification fa biolojika tokoa nen'ilay vondrona anankiray. Hatreto mbola tsy fanamarinana iraisam-pirenena amin'ny famokarana vokatra biolojika no azon'ireo orinasa misa 70% ireo fa mbola ny eto an-toerana ihany. Fa efa miezaka ihany koa ny eo anivon'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana amin'ny fanohanana azy ireo mba ho fampifanindran-dalana amin'ny fenitra takin'ny iraisam-pirenena. Izy araka izany ny fananganana ny rafitra manokana ny sahana ny famokarana biolojika eo anivon'ny ministera ny fambolena ary ny fiompiana.
no mariana tao mahajanga ny 13 hatramin'ny 9 jolay lasa teo ny andro iraisam-pirenena ho fiarovana ny roivoary alaonko manarina alaonko manatsara velotena no sady mitsinjo ny taranaka io ny loha hevitra nentina nanamariana izany vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. No mariana tao mahajanga ny 13 ka hatramin'ny 19 jolay lasa teo ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fiarovana ny roivoary alaonko manarana alaonko manatsara velotena no sady mitsinjo ny taranaka io loha hevitra nanamariana izany. Roa isanjato ny alaonko maneran-tany dia eto Madagasikara avokoa betsaka nefa nitsindry miahatra aminy. Tomombanana 3 arivo hatramin'ny 7 arivo hektara isan-taona ny alaonko ringana eto Madagasikara teo anelanelan'ny taona 5,7 arivo hatramin'ny 12,3 arivo. Manoloana io fahasimbana io apetraky ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy lara-pahamehana ny famerenana ny alaonko tafiditra amin'ny vina fandrakofanala ny Madagasikara. Araka ny fantatsika ny vina Madagasikara rakitrala izay fahasanan'ny fontsika dia mampiditra ao anatiny ny ala-tanety sy ny alaonko ary ny tanjontsika dia manarina zany simy zany 17 isanjato ny alaonko eto Madagasikara no tika tanteraka atao anatin'ny 10 taona tsy maintsy arenina fa mampitombo ihany koa an'ilay velarana satria misy antony ngeza be ny fisian'izy ireo raha tsy hiteny fotsiny aho hoe ny any amin'ny jono ny any amin'ny seha-piariana maro samihafa fa indrindrindrindra le fetrehantsika ny fovan'ny toetry ny andro zany hoe ny zava-misy izay atrehan'ny planeta amin'izao hitantsika ny mahazo ny any amin'ny firenena-bavety rehetra maro be ny fahampitehana ny aina fohy noho izany fahampitehana amin'ny fiovan'ny toetrandro zany dia tsika eto Madagasikara zany miomana miatrika amin'izany fiatrehan'izany ary anisan'ny miantoka amin'izany ny fisian'ireo alaonko ireo. Mitana anjara toerana lehibe eo amin'ny tontolo iainana ary indrindra eo amin'ny sehatry ny jono ny alaonko. Zava-dehibe nay ato anatin'ny commune rurale-ny Boanamary zao nanaovana journée mondiale ny mangrove aty zao satria ny commune Boanamary tokoa tena voatsindry ary nahazo zany tsindry zany satria nandritra amin'ny fotoana firavan'ireo orinasa vaventy taty aminay dia nampotika ny ala eo ny fivovoan'ny toetrandro ny antreky taty aminay noho ny fahatsapanay ato anatin'ny commune fa raha fokotany fito ato anatin'ny commune Boanamary misy vondron'olona fotony 8 dia miaro ny tontolo iainana sy ny tsindry rehetra zay mahazo anazy. Vokatra an'izay amintsika milaza zao dia efa miverina ny drakaka, miverina ny filao, manatona tsikelikely ny morontsiraka izay misy anay mba hahafahanay miverina satria 7 isanjato zay amin'ity sisin-ranomasina ty dia mpanjono avokoa. Dia velom-bolo zay amin'reto vaveny reto avy any ministera nandia aty aminay mba mamerina an'izay voly alaonko zay misy aty aminay. Zanaka onko misy 3 hetsika hatramin'ny 5,4 la plantule la fiafy ary ny 5,7 sy propagule onko no novolena nandritry ny fankalazana ofisialy ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fiarovana ny roivoary alaonko izay notanteraina tao tsara rivotra commune ambanivohitra Boanamary. Tsy afaka ilalao any Italia Christian Eriksen ilay mpilalao danois tratran'ny fijanonany ny fitepon'ny fotampoka nandritry ny Euro 2024 araka ny lalàna mifeny baolina kitra ny antoerana dia noho izy nametrahana fitaovana nampitempony fony izay tsy ekeny ny lalàna ny antoerana andeha rahantsika tady vaovao Norbert Akotomalala. Rehefa tratran'ny fijanonan'ny fotampoka nandritra ny Euro 2024 ilay irakiraka danois Christian Eriksen ka nametrahana fitaovana antsoina hoe défibrillateur cardiaque automatique dia fantatra fa tsy afaka ilalao any Italia ny tenany amin'ny tompilalaovana manaraka ho avy io. Nga Francesco Braconaro izay isan'ny mpiambana ao anatin'ny comité technique scientifique ny fédération italiana no nanao izany fanambarana izany ny alakamisy lasa teo. Tsy afaka ilalao Italia Eriksen hoy ity tompona andraikitra ity noho fitaovana ao amin'io izay efa lalàna mipetraka ihany koa. Rehefa sitrana ilay aretina ka miala ny fitaovana dia afaka milalao miaraka amin'ny Inter Milan indray ny lehilahy. Entitra ny fédération italiana mahakasika ny tranga tahaka izao miohatra ireo firenena hafa ary ho azy ireo dia ny fahasalamana ny zava-dehibe. Marina fa ilay vodilarana Hollandais Dale Blind koa dia efa nampidirana défibrillateur tahaka izao ny taona 2024 ary any Pays-Bas izy no milalao ankehitriny. Mifarana hatretondray ary ny fampalalam-baovaontsika amin'ny tsy ariva ity isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany misaotra ihany koa ny Charmel Beauté tsy pasapitso nanao ny voloko sy ny tarehako indray androany dia mametraka ny veloma mandram-piona indray. 3
3X nanolotra ianao teo ny vaovao